Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Vous avez rendez-vous avec la chance. Retrouvez-nous dans nos salles. Hôtel Carlton à Nous, Hôtel Mélis à Nalakel et la nouvelle salle de l'Alliance en Tananaren. Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. Le CNAM vous présente le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Niveau d'habits en boîte bravo. Mura talakajay. Mety amin'ny karazan-tsaka fresh. Matsiro. Savony Savim. Malefaka. Manadio. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Tafaraka eto amin'ny le JT isika amin'ity takariva ny 3 febroary 2024 ity manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasa antsika mpanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny Dream-in ireto avy hatrany ny lohateny ny vaovao nisongadina androany. Manany sinakorotana toy ireo efa nisy tamin'ny taona 2017 roa sy roa arivo ary 7 sy roa arivo farany teo ny mpandinika politika Gilbert Raharzatovo ary miantso ireo ray aman-dreny ara-pinoana sy ray aman-dreny ara-pitondrana ijoro. Tsy mbola nampafantary ny tompon'andraikitra hatreto hoe aiza ny toerana natanterahana ilay fitsangatsanganana ho karakarainy ny miara-manonja eny amin'ny Makoro Tanjombato kosa no iaingan'ny fiara iombonana ny asabotsy 9 febroary izao. Tafiakatra 700 ariary ny kapoakan'ny vary gasy, tsy maharaka ny mpanjifa ny vaditsinjo hoy ireo mpivarotra sendra ny mpanao gazety ny Le JT. Herinandro mahery kely eo sisa dia higadona ny 12 janoary ifanomezana fotoana amin'ireo mpankafy ny iraka iamba eny amin'ny Plaza Ampeflo. Iopana kokoa amin'ny toedraram-pirenena ny vaovao hoentina amintsika ato anatin'ny La Une. Araky ny efa natsidika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia miantso ireo ray aman-dreny ara-pinoana sy ara-pitondrana ny androm-panjakana toy ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy ijoro andelanelana amin'ny savorivory politika misy amin'izao fotoana ny mpandinika politika Gilbert Raharzatovo manany sy ny korotana toy ireo efa nisy tamin'ny taona 2017 roa sy roa arivo ary 7 sy roa arivo farany teo izy araky ity antsipriam-baovao tateriny Angela Lenandriamasy kasambola manana ity. Efa tonga amitsipika ny fivakivakisana ara-politika tsy voafehitsony isika izao raha mifanazavana nentin'ny mpandinika politika Gilbert Raharzatovo. Nampatsiahany zava-nisy tamin'ny taona 2017 sy 2022 ary ny 2022 izany. Samy tafajabaka anatin'ny ady la politika tsy izy intsony na ny mpanohitra na ny mpitondra ary mizara roa na ny mpanao politika na ry hainao manjery. Ka ny mpanao politika zany rehefa manao sala amin'io dia tsisy zavatra tsara azonao eritreretina tsony satria tafiditra amin'ny atao hoe seuil d'ingérabilité zany le zavatra misy amin'izao fotoana izao. Ny antony dia zao raha vao mizara roa sala amin'io politika ka manasa vahangy ao anatina resaka zalan'izao tsy politika tsony natao efa resaka fifamelezana olona samy olona mihitsy zany hoe efa tena any amin'ny fandrangitana avolenta zany efa tena ady zany ady vaky raha azo lazany hoe fady etsena zany le izy ary rehefa amin'izay no zavatra mitranga dia tous les moyens sont bons et tous les coups sont permis. Zay zany mahatonga ny efa mamoaka mampana satria efa any amina resaka hoe fiainana manokana mihitsy ny efa resahana sy ny dradradradraina fa tsy politika tsony zany hoe efa tafavoaka ny resaka politika ny resaka raha resaka politika mantsy
dia mijanona eo amin'ny hoe tsy mety ny ataon'ny fanjakana zao ny tokony ataonareo na ny mpanohitra manao hoe ny fanjakana indray mety miteny hoe enonay ny teninareo mpanohitra dia zao ny tokony hanaovanao azy zay izy raha domaine politique zay. Nambarany Gilbert Arzatov fa tafajabaka tanaty velam-pandriky ny mpanohitra ny mpitondra toy izay trano nitranga tamin'ireo krizy ara-politika ny fandimba nisy teto amintsika. Tsy nisy vokatsoa azo nefa tamin'izany afa-tsy krizy sy fikororosiana ara-toekarena. Amin'ny fanjakana zany tokony hitandrina amin'ny fanjakana. Fanjakana tokony hitandra tsy hiditra ao anatina piège ny fifandonana satria mifanjakana mahafanjakana azy rehefa ao anaty fitondram-panjakana ianao dia en position de faiblesse foana. Zany hoe ianao any tokony arrondir angle, ianao any tokony hitady moindre mal, ianao any no miantso fitoniana sy ny sisa. Tsy zany ny zavatra mitranga fa tonga dia mamaly avy hatrany dia natsangana koa le radio sy télévision manohitra n'le radio sy télévision miara-manonja zany hoe tafiditra anaty piège amin'ny fanjakana ary tsy ao anatin'ny eritrerina izay zavatra tsika mijery avy aty ivelany ena fa fanjakana malgré tout zava-dozy io ataon'io satria izy tokony antso fitoniana indray no lasa ohatrany miditra avy hatrany ao anatin'ny miantsady zany hoe autrement dit mitarika amin'ny partizany hiditra anaty fifandonana ihany koa zay lovako ny hoe sarotra be io. Miantso roapombazy mba hiaritsangatsangana sabotsy 9 febroary avy izao ny miara-manonjy. Miahy akorontana sy fikasana androba kosa nefa ny mpitondra ary manohana azy amin'izany ny fandarana tambatra. Manany izy avy hitranga ny sabotsy avy izao i Gilbert Arzatov. Ka ianao manontany hoe inona mety zavatra nitranga dia mampitahotra io. Inona ny zavatra tokony atao izy ianao tsisy fanafodiny io satria ratsy mijoro ny ray aman-dreny ary io ny etsoko hoe misy ray aman-dreny ty fireneny ty misy ray aman-dreny ara-pivavahana eto ny FFKM ohatra sy amin'ireo fiangonana isan-karazany ireo misy ray aman-dreny ao anatin'ny androm-panjakana eto zany hoe fampihavanam-pirenena mangina daholo ireo zao amin'izao fotoana izao ka zany ny mampanahy amin'izany zavatra any indrindrindrindra moa le lazaiko teo mizaro roa ny radio sy ny télévision to Madagasikara ny radio sy ny télévision rehefa tafiditra amin'ny lalina sala amin'izao ny firenena dia manana andraikitra zay ny andraikitritsika mpanao gazety ny andraikitritsika mpanao gazety dia mamerina ny olona any amin'ny région fa tsy zany ny zavatra mitranga. Ho an'i Gilbert Arzatov mpandika politika dia mahafehy zavatra maro ny fomba fiteny hoe tany misy olobe tsy miady zaza. Na izany aza dia miantso ny fahatongavan-tsainy rehetra i Gilbert Arzatov. Iaingany amin'ny Macro Tanjombato ny fiara-iombonana hitatitra ireo andrianjara amin'ny fitsangatsanganana izay karakarain'ny miara-manonja ny andro ny sabotsy 9 febroary izao. Tsy mbola nampahafantariny tompon'andraikitra kosa hoe aiza ny toerana hanatanterahana izay fitsangatsanganana izay. Nanamafy andanin'izay ny lehiben'ny Emofar fa tsy ekena nizaniza manao fanakorontanana sy fanjikan-dalàna amin'io asabotsy 9 febroary io. Mitatitra ny vaovao mikasika izay ity rindran-tsary ny kasambola manana ity. 3 andro mialohan'ny fitsangatsanganana ho karakarain'ny miara-manonja, tsy mbola nampahafantarina hoe aiza ny toerana natanterahana ny hetsika. Na izany aza, isan'ny toromarika nomen'ny tompon'andraikitry ny miara-manonja androany ny momba ny toerana iaingan'ny fiara-iombonana. Vonona eny amin'ny Macro Tanjombato ireo mpitatitra manomboka amin'ny 9 sasany maraina ny andro ny asabotsy 9 febroary izao. Inona ny antony na tonga antsika hoe makeny amin'ny Macro Tanjombato satria sao dia lazaina fa manam-padalana indray tsika dia ao anatin'le parking be zany ny fiara nraisina dia feno le fiara tonga dia mandeha ohatra ny taxi be mandeha dia tonga dia mahazo ny lalana izay zorantsika tsy misy fanelingelenana na kely ary mizotra mpifamoivozana zany zay zavatra zay. Tanjombato efa tsy anatina Antananarivo renivohitra tompoko ray aloha zay. Le me devoir rapitsy koa mbola tsy anatina Antananarivo renivohitra roa zay. Omaly entitra ny prefen'ny polisy n'Antananarivo nilaza fa tsy maintsy maka lalana 7 ora mialoha any amin'ny commune na ny distrika voakasika ireo mikarakara ny fitsangatsanganana na fambolekazo. Nanamafy ihany koa andanin'izay ny lehiben'ny Emofar fa tsy ekena nizaniza manao fanakorontanana sy fanjikan-dalàna amin'io asabotsy 9 febroary io. Farany ato amin'ny Emofar tany n'Antananarivo hatreto dia mbola tsy nandray taratasy na fampilazana avy any amin'ny préfet de police sy sady préfet ny région Analamanga mikasika ny fanaovana hetsika zany amin'ny le 6
dia tsy maintsy mandray andraikitra ny eto amin'ny anivo ny mofaritany Antananarivo sy Emoreg ny Analamanga dia nanao dispositif exceptionnel zahay mba hazahoana mampandry fahalemana ny faritra zay ndraiky hitanay ka raha misy olona mieritseritsy ny anao fandrobana na fanakorotanana fibahanana arabe fandikan-dalàna isan-karazany dia mandray andraikitra avy hatrany mpitandro filaminana zay efa mipetraka amin'ireo toerana tokony asiana mpitandro filaminana manerana na Antananarivo grand tana zany aloha mandritra ny fotoana io ary après zany anio le sisio nazavainy jeneraly Andry Rakotondrazakatrany fa mitoy ny fisafona andro aman'alina ataony Emoreg Analamanga izay efa nanomboka tamin'ny herinandro ary eo amafisina ny andron'io 9 febroary io. Miara-dalana amin'ny miara-manonja ny vondrona antoko RMDM rotobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara fa samy manana ny andraikiny avy ny mpikambana tsirairay raha araky ny fanazavana nentin'ny pastera Tsarame Edouard tamin'ny andro lalain'Andriamasy sy kasambola manan'androany iara itsangatsangana amin'ny miara-manonja izy ireo ny 9 febroary ho avy izao. No mafisy ny pastera Tsarame Edouard fa samy manana ndraiky ny avy ireo mpikambana ao amin'ny vondrona toko RMDM rodobe mpanohitra ny demokrasia eto Madagasikara. Nareo ohatrany tsy hitanan'le miara-manonja mihitsy reo tsy anisy lehibe tsangatsangana. Zay rehefa manonjako. Zay ny manonja mazava le teny hoe manonja na any an-trano, manonja na aiza toerana misy antsika dia manonja avokoa tsika. Dia miaraka manonja amin'izay. Dia amin'le sisy zany tsika dia hiaraka manonja. Nareo tsy mahatsiaro tena hoe voailika anatin'ilay izy. Zay tsy voailika ary tsisy nanilika. Tsy voailika ary tsisy nanilika. Firaisan-tsaina sy fandaminana no ataonay. Nanambara ny ary tsangatsangana amin'ny miara-manonja ny sabotsy ho avy zao ny RMDM ary novalen'ny pastera Tsarame ny vaovao nambara amin'ny prefet Antananarivo renivohitra fa mila mangataka alalana raha itsangatsangana. Ohatra ny tsangatsangana. Ohatra ny mitsangatsangana regny dia mandehandeha dia mitaingina tomobily dia mitondra ankizy dia miara-misakafo dia mody. Nareo ohatra ka hoe sakanan'ny fitondram-panjakana hoe tsy andeha nareo. Sakanany tsy andeha. Mbola tsisy lalàna tsisy lalam-panorenana voakitika tamin'izany hoe ny olona rehetra malalaka amin'izay tany tiana andehanana. Ka mbola tsy vasa nova lalam-panorenana androany alina atsika dia ho hita ohatraiza amin'izay. Fa ny lalàna antsika malalaka ny fivezivezen'ny olona. Indray fahitanareo le tsy maintsy manao fangatahana. Manao fangatahana raha ohatra ka tsy hita ny lalana kaleha. Fa zahay hitanay ny lalana dia lalana hitanay hoe no angatahana ko mankany amin'ny lalana efa hitanay zay fa zahay tsy mangataka. Rehefa tsy mahita zay vao miteny amin'izao tsy hitanay ny lalana raha mba manareo alalana zahay. Fa lalana hitanay dia tsy mangataka lalana zay. Androany no fanambarana sy ny tona fanazavana mahakasika ny anjara toeran'ny RMDM eo amin'ny sedra politika sy ny fandraisana anjara amin'ny fanoherana ireo mpitantana ivon'ity vondrona antoko ity. Fa miteraka resabe ny feo miely momba ny fisian'ny mpanao politika mampirisika ny folo alin-dahy ikomy. Andanin'izay nefa dia nampatsiahy ny manamboninahitra manerana nosy andray antsakany sy andavany ny baiko rehetra avy amin'ny manamboninahitra mpifehy azy avy ny lehibe ny etamazoro ny tafika malagasy ny ampisy firaisan-kina eo amin'ny manamboninahitra lefitra kosa no antony namoronana ny Amicale des sous-officiers. Manaitra ny sain'ny mpanara-baovao ny feo miely milaza fa misy mpanao politika mampirisika ny miaramila ikomy. Voatonona ho ambadika izany ny mpanohitra raha ny lahatsoratra hita amin'ity gazety iray mpiseho isan'andro ity. Nandahy izany nefa ny solombavam-bahoaka Anitra Razafimanantsoa tao amin'ny fandaharana miara-manonja androany. Voatselakory izay nampatsiahy ny fitsipika mifehy miaramila malagasy ny lehibe ny etamazoro ny tafika ny jeneraly Jean-Claude Rabenaivo Arvelo nandritra ny lahateny miendrika jeritodika nanamariana ny 7 taona ny manamboninahitra lefitra. Jeritodika manoko anao amin'ny zavatra efa niaina antsika ary zavatra mbola ohatra antsika. Mino sy matoky aho fianareo manamboninahitra rehetra manerana nosy andray atsaka sy andavana
reo baiko rehetra avy amin'ireo manamboninahitra mpifeo anareo isa tokony avy kaapita amin'izany amin'ireo miaramila andaharana zay rehetra tsy nety tamin'ny taona lasa zay dia hoarentsika mba fahatsika manaraka tsakasy andafa ny targetra ny sekoly manao hoe fahalalana tanindrazana. Raha ny fanazavana voaray hatrany ny ampisy firaisan-kina eo amin'ireo manamboninahitra lefitra eo anivon'ny tafika no antony namoronana ny Amicale des sous-officiers. Gaga ngamba ny olona hoe naninona moa lasa Amicale des sous-officiers misy fa tsy tsony ny COSOFAM. Ny tena antony nanovanana azy moa zany iarahantsika nahita ny zavatra misy teto amin'ny firenena ka noho izay zavatra izay zany dia mba ampisy ny firaisan-kina eo amin'ireo manamboninahitra lefitra eo anivon'ny tafika. Inona no mahasamihafa an'ilay izy par rapport amin'ilay rafitra nisy teo aloha? Ny mahasamihafa anazy par rapport amin'ilay rafitra nisy teo aloha, ny Amicale des sous-officiers zany mirona bebe kokoa amin'ny resaka firaisan-kina eo anivon'ny sous-officiers. Ka ny COSOFAM kosa nisy ny voy tao anatina resaka politika teto amin'ny firenena. Hita amin'ireo tobo mandrerana ny Madagasikara ny Amicale des sous-officiers ary eo amin'ny 50 mahery eo ny isan'ny mpikambana. Ankoatra ny vidim-bary dia isan'ny horesantsika ato anatin'ny actu ihany koa ny maresaka iraisam-pirenena sy ny vaovao momba ny Madagasikara amin'ny fitantanana ny valanaretina coronavirus. 700 ariary ny vidin'ny vary manalalondo hita eny amin'ny mpanjara amin'izao fotoana. Tsy manakana ny fidangan'ny vidim-bary ny fisian'ny varitsinjo izay 5 kilao isam-pianakaviana indray mandeha isaky ny herinandro ihany no azo vidiana eny amin'ny mpivarotra. 4 kitapo isan'andro no tsinjarain'ny mpivarotra izay tsapa fa tsy ampy ho an'ny mponina eo amin'ny fokontany iray araky ny fanadihadiana izay nataony Fenoazariana sy misy Sarasafinjatovy. Tsy mitsaha mitombo ny vidin'ny vary avy eto an-toerana anefa voafetrany ny varitsinjo azo jifain'ny isam-pianakaviana eny amin'ny toerana nitokana hividianana izany. 700 ariary ankehitriny ny vary gasy avy any Manalalondo. Ny fidangan'ny vidin'ny vary eny amin'ny mpamongady no antony mahatonga an'ireo mpanjary mampiakatra ny vidiny ihany koa araka ny fanazavana. Tsy haiko izy mampalafa anazy ihany fa ny ahy maka fotsiny. Dia niarakaraka nangalana azy ihany mahalotana ny aty atsy 700 soroa dia 700 soroa angalana anazy any apotiny. Zato zany tompony azo amin'ny kilo amin'izany amidy 3,000. 4 kitapo isan'andro amin'ny 520 kilao no varitsinjo afaka amidin'ny mpivarotra voatokana amin'izany, izany hoe vary 200 kilao. 5 kilao isam-pianakaviana nefa no azo vidiana. Rehefa nataony kazy dia fianakaviana 700 isan'andro ihany no mahazo anjara amin'ny varitsinjo. Ho an'ny fokontany Ilany Vato Ampasika izao, mahery ny 740 ny mponina misy ao aminy, mitsinjara ao amin'ny tokantrano mahery ny 700. Toeram-pivarotana 4 ihany no mitsinjara ny varitsinjo, izany hoe tokantrano miisa 100 isan'andro no mahazo ny vary. Fahavitrihan'ny olona indray amin'ny fampiasana ny varitsinjo tena mavitrika satria le izy moa voafetra ho 5 kilao isaky ny carnet dia ao anatin'ny herinandro ihany koa mahazo dia mavitribitrika ny olona ary tsy dia mbola ampy tsara ny filan'ny olona aloha zany le 5 kilao hatreto. Misy ihany ny taraina dia hoe rapisondray amin'ny lera izay hahatongavan'ny vary dia misy manajanona carnet ohatry tondro zao dia efa hajanon'ny olona eto ny carnet. Ny olona tsy mihinana vary afarana anke izy dia tsy maintsy mihinana an'io foana ary io nefa mahazatra azy. Ohatra ny diabetika, ny resaka taizana retina zany zao dia tsy maintsy vary mena ihany koa ny azy dia mitady le tena vary mena tsara hatrizay vary gasitsika izy. Miandrara ny anam-pina ny vary tonga ireo mpanjara be ireo mpanjifa mitaraina noho ny akelin'ny vary azo vidiana. Samy manana ny safidiny ihany koa anefa ireo mpanjifa amin'ny vary hovidiana araky ny kalitaony. Zaho mbola tsy nividy varitsinjo mihitsy satria tsy mahatratra foana zany ilay izy hono vao tonga eto dia to dia lany
dia za tsy mahatratra satria amin'ilay za mianatra dia tsy mahavita milatra an'ilay izy eto fa vary makaloka ny fampiasako dia ilay izy nefa miakatra be fa ezahana fidiana ihany. Dia ilay za manana carnet pokotany dia hoe mitondra carnet eo dia ilay izy koa zany tsy hoe fidiana isan'andro misy foana eto fa misy jour fidianana an'ilay izy. Tako hoe matoa ilay izy nge fandromban'ny olona manampy azo raisina ihany ilay izy sady tsy haiko izay tena famarinana fa misy miteny hoe tsara ilay izy mitombo, misy miteny hoe mitovitovy amin'ny vary stock ilay izy fa za mbola tsy nihinana. Vary 700 taona ity no mahafaran'ny fanjakana entina andaminana ny fidangan'ny vidim-bary ity izay tsy mahasana ny vahoaka malagasy iray manontolo. Andrasana ny fahatongavan'ny vary manaraka milanja 540 taona ny alatsinainy sy alarobia ary sabotsy no misokatra ny tsena pokotany mamatra ity vary vidiana amin'ny 540 ariary ny iray kilao. Fito volana taoriny ny fanendrena farany governoran'ny faritra Bongolava dia tsy mbola nisy ny fanendrena izay governoran'ny faritry Betsiboka ity faritra izay isiany distrikan'ny Maevatanana kandreo ary tsara tanàna ity sisa no tsy manana governora hitantana azy amin'ireo faritra 12 manerana ny nosy raha atao anatin'ny famakafakana sy ny fampatsiahivana ataon'ny Andralaina Andriamasy misy Sara Safintsatovo ary ny mikasika ireo fanendrena ny governora efa nisy. Ny 7 aogositra 2021 tao anatin'ny filan-kevitra minisitra no nisina fanendrena farany izay ho governora faritra teto Madagasikara dia ny fanendrena ny General Mairamanina Joseph ho governora faritra Bongolava. Efa nandeha ho andiany indimy ny fanendrena ireo governora faritra tao anatin'ny filan-kevitra minisitra. Governora 12 ny tondrena voalohany ny 20 septambra 2022 Sava, Menabe, Anosy, Androy, Atsimo Andrefana, Alaotra Mangoro, Analamanga, Itasy, Matsiatrambony, Atsimo Atsinanana ary Sofia. Ny 30 febroary 2021 kosa nisy ny fanendrena governora faritra Vakinakaratra sy Vatovava fitovinany. No niady tamin'ny valinaretina Covid-19 izay nirongatra be tany amin'ny faritra Atsinanana no nametrahana governora tany an-toerana Andrafidy Son Richard. 5 volana taroan'io vao nisy fanendrena governora indray ho an'ny faritra Nalanjorofo, Diana ary Poeny. Niary no tendreny filan-kevitra minisitra ny 12 novambra 2021 ihany koa ireo governora ny faritra Amoromani sy Orombe ary Melaky. Hatramin'ny 7 aogositra 2021 izany dia tsy mbola nanana governora faritra Betsiboka izay misy ny distrika Maevatanana, Tsaratanana ary Kandreo. Distrika izay samy manana mampiavaka azy toy ny Volamena sy Volovary. Olana goavana sedrain'ireo distrika telo ireo koa indrindra tao ao ny tsy fandriampahalemana toy ny Sandalo sy ny Fakanan-keriny. Mila olona hitantana sy hanome vahaolana izany rehetra izany. Andrasany noho izany ny fanendrena olona ho governora faritra Betsiboka. Nambaran'ireo solom-bavambahoaka mpanohatra tao anatin'ny fandaharana miara-manonja omaly fa nisy volana andendeha mitetina 730 tapitrisa euro ihany koa niaraka tamin'ilay fanondranana volamena 375 kilao tany Afrika Atsimo. Manizingizina ireto antoko-mpanohitra ireto fa tafiditra ao anatin'ity raharaha fanondranana ny harem-pireneny ity ny fitondram-panjakana izay mitady hevitra mafy ny ampodiana ireo mpanondrana eto an-tanindrazana mitaky ny amoahana izany izy ireo ary vonona ny fanatrika raha toa tsy mitombona ny voalazany hoaratsika ny fanampanazavana. Miamafanatra ny toy ny ilay raharaha fanondranana volamena tratra tany Afrika Atsimo izay milanja 375 kilao. Omaly nambaran'ireo solom-bavambahoaka mpanohitra tao anatin'ny fandaharana miara-manonja fa nisy vola 730 tapitrisa euro ihany koa niaraka naondrana tamin'io volamena io. Tia moa zany le firenena dia tsy malala an'le continuité de l'état le indray zay ny namana rehetrarehetra teo fa continuité des trafics, trafic d'or, trafic de tortue, trafic de pierres précieuses, trafic rehetrarehetra fa tsy voateny foana ary averina eto hoe nisy devise nge trafic de devise koa niaraka tamin'ny volamena io vaky le izy am'izao mivoaka am'izay le chiffre hoe ay very olona tena 36 millions d'euros ty devise tratra niaraka tamin'le volamena. Raha ny volamena ny kajikajina vidiny io 73 kilo sasany io eo amin'ny 17 millions d'euros na 87 milliards d'ariary. Fa raha atao en euro le izy de 17 millions d'euros. Fa le vola devise tratra nge miampy an'io 36 millions de devise.
ole retsy grave be nge zany mampiteniteny foana mihitsy hay tena grave zany ny tena blanchiment trafic grave tena indroa avoen'le volamena zany raha ohatra ka 73 kilo ny volamena dia any amin'ny 146 na 147 kilo zany ny vidin'ireo devise ireo. Tsy ivona trano fananemitra ny fitsarana indray ny mpisolo vavan'ireo mpanondrana ny are-pirenena izay voatazona any Afrika Atsimo ireo amin'izao fotoana izao araka ny miara-manonja hatrany. Mpisolo vava izay nalefa ny fitondram-panjakana mba hanafahana ireo mpanondrana ireo tsaraina eto an-tanindrazana. Manizingizina araka izany ireo mpanohitra fa tafiditra ao anatin'io fandranana ny are-pirenena io ny fitondram-panjakana. Nangataka n'le fanemorana ny fitsarana indray le mpisolo vavan'reto olona voasambotra n'reto olona reto le mpisolo vava nalefa ny fanjakana zay le hoe may ny endomboanjan'ny fitondram-panjakana misy amena tena goavana misy panique générale tao manao zay fomba rehetrarehetra anotofana n'le aferany ary rejeté ihany koa le fangatahana liberté sous caution le vola mbola omena ihany koa ke mbola tsy fantatry koa ohatrinona le vola menan'le karaman'le avocat aloha fa le vola le ofera ny fitsarana an'izany ke amina million de rente zany ny vola alohany ohatrinona indray io le vola raha hoe tenen'ny fitsarana hoe zao tsy maintsy alohanareo 100 millions de dollars ihany koa zany rehetrarehetra zany lasa raha mpanjakana raha pirenena trafic d'or ny olona tratra any satria tsika mahafantatra fa ny ao andapa ao nge ao anatin'io e zay ve lazainareo fa manjary nareo de tena mandainga foana eto anatin'ity raha tsy marina voalazanay pourfouille ary zay vonina iassume an'izay fa zay kosa de tena miteny manitrikitrika fa tafiditra ao ianareo. Maniry ny sehoan'ny marina mahakasika ny fisian'ity vola eny amin'ny 30 tapitrisa euro naondrana tany Afrika Atsimo ity avokoa araka izany ireo mpanara-baovao. Lafim-baovao hafa kosa indray laharana fahefa-polo no misy any Madagasikara araky ny fanadihadiana iraisam-pirenena nataon'ny Lowy Institute vondrona Australiana mpanao fanadihadiana amin'ny fomba fitantanana ny ady amin'ny coronavirus. Ireo firenena mamoaka antotanisa maro-potitra sy voamarina no noadihadiana tsirairay ka nafana namoaka ny laharana. I Nouvelle-Zélande no laharana voalohany ary farany fahavalo amby sivifolo kosa i Brésil. Raha tsy toerana avokoa ireo firenena matanjaka izay misedra mafy ny valanaretina toa ny États-Unis izay laharana fa 450 fanampim-baovao entin'ny fenoazariana sy misa Rasafinjatovo. Tafiditra ao anatin'ireo firenena mahay mitantana ny coronavirus i Madagasikara araka ny lisitra navoakan'ny Lowy Institute vondrona mpanao fanadihadiana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ao Australia. Fahefa-polo no misy any Madagasikara eo amin'ny filarana iraisam-pirenena, fa 12 kosa aty Afrika. Isa 450 ny any Nouvelle-Zélande mitana ny laharana voalohany, 450 ny isazony Madagasikara. Voalohany aty Afrika i Rwanda, fa enina izy eo amin'ny laharana iraisam-pirenena, manana isa 250. Araka ity sampana mpanao fanadihadiana ity dia nampirongatra ny fiparitahan'ny valanaretina tany amin'ireo firenena matanjaka ny fitaterana anabakabaka sy ny amarony ny olona nivezivezy. Laharana fa 570 no misy any Japana, fa 770 no misy any Frantsa, fa 470 États-Unis ary mitany laharana farany Brésil. Nahafahana nandahatra ireo firenena 770 ireo ny antotanisa avoakan'ny firenena tsirairay amin'ny tranga vaovao, ny isan'ny olona maty, ny isan'ny tranga vaovao isaky ny olona iray tapitrisa sy ny isan'ny olona maty, ny isan'ny olona voamarina fa mitondra ny tsimikaretina tamin'ireo natao fitadiana sy ny maro hafa. Tsy tafiditra tao anatin'ity lisitra nivoaka ity isina firenena nipiran'ny valanaretina noho ny tsy famoahana ampahebe maso ho hita eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ireo antotan-kevitra mahakasika ny coronavirus any aminy. Eny, fa izay no nambaran'ny Bruxelles mikasika ilay vaksiny fanefitry ny Covid-19 vitan'ny Rosiana sy ny Sinoa. Midika izany fa manaiky ny hanjifa ity vaksiny ity ihany koa izy ireo saingy mbola ahitana fisalasalana misy fepetra araka izany no raisin'izy ireo mifanandrify amin'izay.
omaly talata 2 febroary 2024 no nilaza ny filohan'ny vaomera Europeanina Ursula von der Leyen fa hanjifa ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 vitan'ny Rosiana sy ny Sinoa i Bruxelles. Nametraka fepetra nefa izy ireo fa ao anaty mangarahara tanteraka no idirany ao anatin'izany. Manoloana izany indrindra, nanamarina ny mpamokatra ireto vaksiny reto fa ao anatin'ny mangarahara ny famokarana sy fivarotana ny vaksiny. Manana lalana ara-barotra toy ny tsena rehetra izy ireo. Izay rehetra maniry niditra ao anatin'ny tsena Europeanina rahateo dia tsy maintsy manara-dalàna avokoa. No hamarin'ny filohan'ny vaomera Europeanina tamin'ny alalan'ny tota-taratasy mirakitra izany mihitsy ny teniny. Tsara ny manamarika fa efa nandalo fizahana maro ny Sputnik V, vaksiny vita avy any Rosia vao nahely. Azo antoka 1,7 ny fahombiazany. Natokana indrindra hitsaboana ny Covid-19 ny famokarana azy. Mbola nanamarina izany ny manampaizana tsy miankina tany an-toerana. Nanamafy izany ihany koa ny gazety Violon-7. Manohana ny famokarana ity vaksiny ity moa ny fanjakana ny an-toerana amin'ny alalan'ny famatsiana azy ireo avy amin'ny tahirim-bola-panjakana. Ankasitrana hatrany isika manaraka ny logité ho toizantsika ny fampahalalam-baovao me manantona ny fotoana ny 12 febroary izao no tanterahana ilay seho iarana amin'ny Vazoka-Iamba eny amin'ny plaza Ampefilo amerenana indray ireo hira fahiny. Isan'ny ampiavaka ny hetsika ny fampiaraham-peon'ny Jean Kelsbast, Oza Jérôme Prochely, Jacques Edmé ary Simon Randry, Vazoka-Iamba Otsiandry Jean Freddy, Dédé Fenerive, Bruno Resner, Zézé Manour, Dorlis, Dors ary ireo mpanakanto Kayamba maro. Hoarantsika ny fanampanazavana. Efa elabe izay no tsy nahitako anazy, malahelo lavana manimanine. Siayani Jean Freddy, Dédé Fenerive, Bruno Resner, Zézé Manour, Dorlis ary Dors. Izay no lohahevitra sy ainga voizina ao anatin'ny seho Vazoka-Iamba izay karakarain'ny Canal 720 ao amin'ny plaza Ampefilo ny 12 febroary 2024 ho avy izao. Nira nampalaza ny Kayamba rehetrarehetra tamin'izay fotoana izay dia ho hitatsika ato dôly. Raha misy fangatahana mpijery hoe raha mahafantatra lohatenin'nira izy hoe ataovy nira ohatran'izao dia atao raha voahira Kayamba. Isan'ny anafana ny hetsika ny fampiaraham-peo ny Jean Kelly sy Bast Prochely, Jacques Edmé, Oza Jérôme, Simon Randry, Zozo, Raymond Zanatsianaka, Coco, Sandra, Sinana, Seina ary Teddy. Hiavaka tokoa araka izany io seho sehatra voalohany izay karakarain'ny Canal 720 ao amin'ny plaza Ampefilo amin'ny ity taona 2024 ity io. Losoanao nandeha tsy nipody saraiky fogna toy ka tsy tafandy isan'aligny atsiaro ny fotoagna ny araha araka an'ilay hoe tsia dia misy endrika hafa vaovao hitan'olona eo, misy ny zanaka ny Dédé Fenerive eo misy solitenany Bruno Resner ohatrany hoe veuve, dia misy betabe ny zanaka ny Zézé Manour sy sisa fa hiezaka izany izay mba tsy ho diso fanantenana mpijery fa hiezaka izany izay anome anao izay araka ny herinay ho anay izay tanora an'olo amin'ny toerana an'ireo olona mpiry atao amin'ny Kayamba izay efa tsy atao terina intsony, efa maty izany. Andray anjara ao anatin'ny hetsika ihany koa i Linda Poussy, mpanakanto malagasy mpakafy ny Vazoka-Iamba. Indra nanira ny tarika izy amin'ny fotoana io ary efa vonany hanome tsara indrindra avy any aminy. Hanomboka amin'ny 7 ny hetsika amin'ny 12 febroary 2024 io. 3 alina ariary monja ny vidim-pidirana rehefa afaka jifaina soamantsara eny amin'ny plaza Ampefilo amin'izao fotoana.
Lafim-baovao mikasika ny tontolo iainana ny enimpolo isanjato ny faritra mando eto amin'ny faritany-Antananarivo dia potika tsy hita intsony amin'izao fotoana. Anton'izay ny firoboroboany ireo fanotorana ny faritra mando ireo ananganana fotodrafitrasa ho andraikitry ny komina tsirairay ny manara-maso ireo faritra mando manomboka izao. Isy ny famolavolana paikady mpampandrosoana kominaly fanomezana lalana ny fanotorana ny faritra mando. Mitondra ny antsipiriam-baovao mikasika izay Ifenoazariana sy Misara Safinjatovo. Manana faritra mando manodidina ny 3 alina sira hetsy sy 4 tapitrisa kilometatra tora-droa i Madagasikara, miparitaka manerana ny nosy. Mitahiry ireo harena voajanahary ny faritra mando ka tsy azo atao ambanin-javatra ny fiarovana azy araka ny Ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjavy. Ho an'ny faritany-Antananarivo manokana 406 ireo faritra mando, potika sy tsy hita intsony ny 10% noho ny firongatry ny fanotorana amin'ny fanaovana asa fanamboarana na ihany koa ny fitrandrahana be loatra ireo harena anaty rano araka ny ministera hatrany. Ho fanarenana sy ho fanavotana ireo faritra mando sisa dia anisy ny tolo-kevitra amin'ny fametrahana paikady mpampandrosoana kominaly amin'ny fanomezan-dalana manototra ireo faritra mando, ho ampiakarina ny teti-bola amin'ny fitantahana ireo faritra mando ireo mba hialana amin'ny fanimbana azy. Ho fiarovana ireo faritra mando ireo hatrany dia anisy ny fambolena ongo tany amin'ny faritra Boeny. Zanakazo manodidina ny 5 alina sira hetsy no nambolena tao amin'ny kaomina Boanamary eo amin'ny velarantany 520 hektara. Tany Ampasy Mangoro kosa indray eo amin'ny faritra Analanjirofo no volena ongo sy fotabe ary karazan-kazo samihafa ny manodidina ny fariny tampolo. Nentina nanamariana ny andro manerantany ho an'ny faritra mando ireo hetsika ireo. Ho any amin'ny faritra Atsinanana nosy isika ato anatin'ity vaovao manaraka ity, eo ampanomanana ny fanadihadiana ireo ankonana marefo tokony hisitraka ny fiahiana ara-tsosialy amin'izao fotoana izao ireo tompon'andraikitra misana izany any Tomasina. Tokantrano manodidina ny 7,4 eo no vinavinaina hisitraka izay tetikasa izay, miisa 3 entina manatanteraka ny fitsinjarana. Hoarantsika ny angom-baovao ny Remy Prudence izay tatery ny Anarabarisoa sy Doda Rajaranjato. Manodidina ny 7,4 alina eo ireo tokantrano marefo ao anatin'ny kaomina Ambonivohitra sy Ambanivohitra Toamasina no hisitraka ireo fiahiana ara-tsosialy ho fiatrehana ny fiatraikan'ny krizy nateraky ny valanaretina COVID-19. Fampanantenana nataon'ny Ministeram-ponina sy ny fiahiana ara-tsosialy izany miaraka amin'ireo mpiara-mombonantoka aminy ho fitsonjovana ireo olona tena mbola tsy tafarina nandritra iny fiboahana teto amin'ny firenena iny. Voalaza teo hoe fiatrehana ny voina sy fanarenana zany izy io. Misy tetikasa efatra angeda be atao anatin'io. Ny voalohany misy ilay atao hoe ankonana miatrika. Zany hoe rehefa voan'ny voina ny tokantrano iray dia miatrika izy zany ao anatin'izay ka misy vatsy, vola sy tatsoroka zany omenan'ireo ankonanareo ka 5 alina indray mandeha raisina dia 5 izy mandray an'io 5 volana zany mandray an'io ataoko hoe vatsy io. Tetikasa karazany 3 no ahafahana mitsinjara ireo tohana ara-tsosialy ireo. Isan'izany ny tetikasa asa varotra tokantrano marefo miisa 970 no hanatanterahana izany amin'ny alalan'ny fanaovana asa pokon'olona andraisana garama 5,000 isaky ny andro iasana mandritry ny 20 andro. Ankonana miisa 702 alina izay voalahatra ho ao anatin'ireo marefo indrindra kosa no hisitraka ny tetikasa ankonana miarina izay hisitrahan'izy ireo 5 alina ariary isam-bolana mandritry ny 9 bolana. Zany hoe rehefa avy niatrika izy zany dia atosika indray amin'izay dia miarina ao anatin'izay ka ao anatin'izay ihany koa dia misy vatsy vola omenan'ireo ankonana mananjanaka mianatra satria le ankonana miarina zany dia amin'ny teny vahiny izy hoe transfert monétaire conditionnel zany hoe misy fepetra zany azonan'io. Le miatrika tsisy fepetra fa misy tatsoroka fotsiny. Fa ny miarina zany dia misy fepetra conditionnalité zany dia hoe mananjanaka mianatra amin'ny école ambaratonga voalohany zany reo tokantrano
anisan'ny marefo ireo. Hatsangana ao anatin'ny andro vitsivitsy ireo komity avy amin'ny fidy izay hanatanteraka fanadiadiana ara-tsosialy ireo mponina. Alohan'ny andrafetana ny lisitra izay misy ny anaran'ireo olona tokony hisitraka io fiahina ara-tsosialy io. Lafin'ny fanabeazana tafapetraka ny vato fehizoro ny lycée vaovao any Ambatolampy faritra Vatovavy Fitovinany. Mahazaka mpianatra hatramin'ny 900 eo io toeram-panabeazana io. Efa vonona ihany koa andanin'izay ny fitaovana hananganana efitrano miisa 2 any sekoly ambaratonga fototra ao Kianjavato. Nandritra ny 20 taona rahateo ny tany an-toerana no tsy nahazo izay fototra-avitrasa mpampianarana izay. Nandrindra ny sary mikasika vaovao io i Doda Rajarinjato. Ireo ankizy manana fahasembanana izay no raisindry maseran-tanana manokana eto amin'ity toeram-panabeazana eto Manakary ity. Ho fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana, nisy ny famatsiana solosaina sy kojakoja samihafa ho an'ny sekoly. Ohatra azo alain-tahaka ao anatin'ny fiarahamonina ny fampidirana ireo zaza manana fahasamihafana ao anatin'ny tontolon'ny fanabeazana, hoy ny minisitra Pia Saondrarmalala Marie Michel. 12 kilometatra miditra lalantany kosa vao tonga ao amin'ny EPP Anosy, commune ambanivohitra Anosiala, distrikan'ny Manakara. Isan'ny nazo anjara latabatra seza, rakobolana ary fitaovana fanaovana fanatanjahantena. Misy ny fomba fiasa vaovao apetraky ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena eo amin'ny lafin'ny fanamboarana sekoly na fanavaozana sekoly. Natao tany Manakara ny fanaovan'ny ny mpiara-miasa momba izay. Miisa 20 ireo nanosony izany. Tafiditra ao anatin'izay ny vondrom-bahoaka paritra Itsinjaram-pahefana misahana ny fanabeazana ao Vatovavy Fitovinany. Ireo fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana misahana ny fanabeazana ary ireo mpandraraha ara-toekarena ao an-toerana. Ny vondrom-bahoaka paritra Itsinjaram-pahefana misahana ny fanabeazana no misafidy ireo sekoly amboarina na avaozina ary iarahana ireo mpiara-miombonantoka rehetra misalaha ny fanatanterahana ny asa. Nandritra ny fitetezam-paritry ny minisitry ny fanabeazam-pirenena tany amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany ihany koa no nametrahana ny vato fehizoro ananganana ny lycée ao Ambatolampy, mahazaka mpianatra 900 ilay fototra-avitrasa rehefa vita. Efa vonona ihany koa andanin'izay ny fitaovana anamboarana efitra miisa 2 ho an'ny sekoly ambaratonga fototra ao Kianjavato, izay tsy nahazo fototra-avitrasa vaovao nandritra ny 17 taona. Madiva ifarana ny fiarahantsika ato anatin'ny logité saingy mialohan'ny tena isarahana andao fantarina vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso. Atombokantsika ny amin'ny tendro ny avaratry ny nosy fanjimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Diana. Raha toa ka ahitana orana kosa ny any amin'ny faritry Savara Ampitso alakamisy 4 febroary. Ny mari-pana indray dia eo anelanelan'ny 13 degré Celsius sy 13 degré Celsius. Anoizantsika azy ny amin'ny faritry Menabe izay fandimy ny rahona sy ny masoandro, ahitana orana kosa ny faritra hafa toy ny any Atsimo andrefana, ny any Androy sy ny any Anosy 14 degré Celsius ny mari-pana ambany indrindra ary 7 degré Celsius ny mari-pana ambony indrindra. Samy ahitana orana ny faritra Analanjorofo sy Atsinanana ho amin'ny rahampitso, ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ary ahitana erika ihany koa ny amin'ny faritra Loatra Mangoro Ampitso alakamisy eo anelanelan'ny 14 degré Celsius sy 13 degré Celsius ny mari-pana. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Melaky sy Betsiboka, ahitana rotsakorana kosa ny faritry Boeny sy Sofia, ny mari-pana ambany indrindra dia 15 degré Celsius raha toa ka 14 degré Celsius ny mari-pana ambony indrindra. Samy ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Itasy, Bongolava, Analamanga ary Vakinankaratra Rahampitso 4 febroary eo anelanelan'ny 14 degré Celsius sy 13 degré Celsius ny mari-pana.
ahitana rosakorana ny faritry Vatovavy sy ny any Atsimo-Atsinanana raha toa ka hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Moronomany Matsiatrambony ary Orombe eo anelanelan'ny 7 degré Celsius sy 4 degré Celsius ny maripana Rampitso. Atro ihany koa ny fiarahantsika tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrany ianao nanaraka ny Le JT hatramin'ny farany manome fotoana antsika ho amin'ny manaraka indray mametraka ny veloma mandrapitafa mirary soa antsika rehetra. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny Le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. CNAM vous a présenté le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Vous avez rendez-vous avec la chance. Retrouvez-nous dans nos salles. Hôtel Carlton à Nous, Hôtel Mélis à Nalaquel et la nouvelle salle de l'Alliance en Tananarène. Niveau t'habille en boîte, bravo. Mouja Kalakajay. Metem Kalazatsaka Fresh.